herinandro ity ary ao am-pitiavana ary. Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Rangotr'efatra, nosoratan'i Miary Nomenjanahary. Ireo hamelona ny tantara. Gaston, Alain. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Ny Ony, Daniela, nandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Nanatontosa. Gaston Randriamanalina. Mba andefaso hira lesy ry Tsiry fa mangina be izy izany a! Any amin'ny Vahatra any lesy no be hira tsara a! Tss, mba omeo telefaonina lesy ry Vahatra a! Ky, izy ary ity matoroko. Ô ry Vahatra a! Ô ry Vahatra a! Tss, inona koa ary ity mifanadala ity e! Tss. Ao akia ry Neny mba omeo telefaonina any andefasana hira fa mangina be a! Manoatra noho ireny mitondra razana ireny namako. Chut, nareo koa rangahy mandrebireby tsy. Iny e! Merci akia, ary matoria amin'izay. Ary mba ataovy ambanimbany fa tsy misy marenina rangahy eto a! Inona koa ary ity be kizitina be ity? Inona indray? Amin'izay mba misy ambiance ato anaty fiara fa tsy voyage moana be. Sa tsy izany letsy Raelia? Tena marina mihitsy letsy izany a! Afaka mandihy koa ianareo roa vavy raha ohatra hoe te handihy ao aoriana ao e! Mangineux ka! Ary mba ny lalana jerena fa tsy lozana variana misotro eo fotsiny. Fa ahoana marina aloha elah mitondra fiara ity nefa misotro labiera e? Aa! Avelao mihitsy aloha iny dia ny familiana ifantohana fa sao dia mba ahitan-doza ka! Oay! Henonareo ve izany? Fa misy inona? Ajanony aloha io zava-maneno io. Nisy zavatra nipoaka teo fa tsy haiko hoe inona. Zavatra nirefotra mafy be teo iny koa ve dia tsy henonareo e? Henoko ihany aloha izy teo e. Aleo aloha ajanoko ny fiara dia jerena sao sanatria ka kodiarana ny vaky a. Aza misy anie izany. Hum, aleo aloha hivoaka any hijery an'izany ary e. Oadray tokoa! Tena tsy. Fa inona lesy ny ao a? Tena ny kodiarana aty aoriana mihitsy lesy no nirefotra teo io a! Oadray le! Tena tsy misy hevitra ity fa tena vaky e! Zay ary hoa le efa nampamahana azy e! Very aty anebakeba tany aty zao tsika! Aiza ho aiza aty zao no misy afaka manamboatra an'io? Ee, tsy taitra ndry e! Fa ahoana? Mpanamboatra fiara mahay anie ny aty e! Tsy mila mitady mpanamboatra hafa zany isika! Mba jereo lesy ry Elia ao anaty fiara ao a! Misy kitapo kely maintimainty zay e! Hay! Misy fitaovana afaka anamboarana an'ity vetivety ao. Ary ataovy haingana fa raha tratra hariva aty tsika mampatahotra a! Rentsoa amin'izany matory maty ohatrin'ireny inona ireny. Tsy mahare izay ambonin'ny tany mihitsy. Ee, mandeha ndry miverina any anaty fiara fa tsy mimenomenona tsy ahavitan-javatra eo fotsiny e. Hum, ka haingana ary. Tsy azoazoko aho ity toerana ity ka. Fa misy inona ry reto no toa mijanona tsika? Izay ndry vao nifoha tamin'ny torimaso. Izay vao nahatsapa hoe tsy mandeha tsika fa mijanona. Fa misy inona hoa an? Efa tonga angaha akia tsika? Aa. Dia aiza ary izay tanàna eo e? Toa tendrombohitra mitandavana ny tazana sady tsy misy na dia tamingana trano iray aza. Fa ahoana e an? Inona Efa no ho adiny mampijanona? roa akia tsika izay nijanona teto fa vaky ny kodiaran'ny fiara. An? Ie. Fa loza koa akia izany. Dia izay ve dia mbola tsy vita ihany? Dia gaga akia zako. Za nefa izany tena tsoriko amin-dry fa efa manomboka matahotra aho. Ny andro efa mihariva. Fa angaha ry izy roalahy mbola ela an? Tratra hariva aty anie tsika raha izao ny fandehany e! Efa ho vita akia ity a! Efa mampiditra fitaovana izay fa aza manahy nareo e! Jereo tsara lesy sao dia misy adino a! Aha, ho tsara ireto ka! Ary andao amin'izay nefa himenomenona tsy misy farany eto ireto mpanjaka vavy roa ireto. Eh, vetivety tsika dia tonga any ka! Amin'ny enina hariva farafahatarany. An! Ndao ary e, lasa izao! Ao tsara ve ry izy roa vavy a? Zay nareo dia tsy nisy niteny, tsisy nivolana tany anaty fiara? Tsoriko aloha fa efa tena feno tahotra mihitsy aho e. Ty moa izany ka nisy nanakana tena nihebakeba-tany tany isika dia ahoana? Ka efa tonga aloha tsika izao e. Ary aiza kay Elia? Manafana vatana vao maraina ao ivelany ao izy ka. Dia ato aloha izany tsika efatra mijanona fa tsy omby ary amin'ilay trano iray ariko. Efa misy fianakaviana hafa tonga ihany koa mantsy any dia manjary mivangongo be any daholo tsika. Tsy misy mampanahy fa tranon-drazanay ihany e. Bebe anay no nipetraka farany tato fa rehefa maty izy dia tsy nisy nipetraka intsony. Somary manadio kely fotsiny tsika androany fa malotoloto ato amin'ilay efitra. Efa ela tsy nisy nipetraka mantsy a! Dia reo ny sakafo marainanareo roa vavy ary e! Za sy Elia mantsy efa avy namango. Merci lesy a! A! Zay aloha fa lasa a! Nantsoa. Ahoana akia? Ohatran'ny tsy azoazoko akia ity trano ity izany a! Za akia tsy te hiteny betsaka aminareo fa na za koa aza anie tsy mahazoazo azy e! Vao niditra tato omaly hariva iny mihitsy no efa tsy nahazo aina aho fa tsy nasahy niteny. Matahotra akia za ka! Vahatra, aleo akia tsika tsy misaratsaraka rehefa aty ka! Aleo miaraka foana izany a! Izay mihitsy akia no mety a! Ohatran'ny tsy andriko akia izay hiverenana any Tanà ka! Nefa mbola rovina ity amin'ny latsinainy hodiana. Androany aza vao talata ko. Mbola misy herinandro be izao anie izany e. Hum, tsy atao an-tsaina be akia izany dia vetivety ah. Aleo miezaka mitady zavatra atao foana mba hanalana andro. Ataovy ary aloha ny sakafo e. Maika hanadio an'ity tranon-drazana ity. Ndry koa akia. Dia ahoana izany reto no atao amin'ny fanadiovana an'ity trano be ity a? Tsy aleo ve isika sy ndry manadio ny any ambony e? Dia Tsiry sy Vahatra no miandraikitra ny ao ambany, miaraka kosa avy eo manadio ny tokotany sy ny manodidina rehetra sa ahoana? Aa, tsy raikitra a! Ahoana? Aleo miaraka daholo fa tsy misy misaratsaraka izany. Miaraka manadio ny any ambony an, dia avy eo miara-mirona aty ambany. Vita izay vao manadio ny any ivelany ihany. Izany mihitsy aloha no mety e! Ka amin'izay anie ry reto mba vita vetivety e! Aleo aho miaraka foana fa Elia koa o! Ees! Zany koa ve dia ampifanditra anareo io e! Mety daholo izay atao! Rehefa zay no mahafalifaly ny fonareo roa vavy dia andao atomboka ary e! Atoandro ny andro! Mbola maika handeha koa zahay sy Elia rehefa avy eo. An! Fa handeha ho aiza nareo? Hiaraka hiady varotra an'ilay omby ery amin'ny tanàna ery ampita ery re zahay e! Tonga dia alaina hiampita ety mantsy ilay izy mba tsy hisian'ny fikoropahana amin'ny andron'ny raharahako. Dia izay koa izany hanaraka anareo ko. Hita hoa. Aa, tsy lasa. Za kosa aloha dia tsy mba hijanona irery eto a. Za indray Henintsoa. Vatra anie eo fa angaha hoe ianao irery e? Aza dia ohatran'ny zazakely ohatran'io fa manahirana be. Ka. Humm. Andao atomboka ny asa fanadiovana e. Nareo roa vavy mijanona mahandro sakafo rehefa avy eo. Mahatsiravina koa reto lehilahy reto ka. Hita hoa kiko. Tsy misy andaharana mihitsy. Lasa akia ireny izy roalahiko. Dia inona izany no ataontsika sy ndry eto? Za akia ohatran'ny tsy te hijanona ato an-tranato izany ka. Tsy haiko ndry raha manao taka fa za akia mahatsapa zavatra ohatran'ny mandindona izany aho. Tsy haiko ny milaza azy. Ohatran'ny hoe tsy tsika roa irery ny ato an-trano fa misy olona hafa. Ay! Aza dia manao izay mampivarahontsana akia ry Vahatra. Ka hita fa zaniko. Andao andeha ho any an-dakozia hikarakara sakafo aloha e! Tsy misy n'inon'inona izany eo fa tsika no lasa diso matahotra loatra e! Izay tokoa angamba Kiko. Aleo akia izaho miala fa ndry tonga dia mitetika an'ireo anana ireo a! Sa ahoana? Mety izany ka! Ohatra e! Adinoko any ambony latabatra any ambany indray akia ilay briquet marina a! Ilay nandorana fako teo dia tavela eo. Aleo alaiko vetivety aloha e! Hum! Aza ela any ndry a! Za rery ve no avela ndry eto? Vetivety ki za a! Rahoviana ary vao tonga ny alatsinainy ho ity? Hum! Tena tsy tamana sahady aho izany ka. Ilay toerana mihitsy no hafahafa amiko. Dry, fa inona iny teo? Ohatran'ny tsapako hoe nisy zavatra niserana tao aorianako tao. Izay indray ilay eritreritra lasa lavitra. Fa inona izany? Niverina indray e! Vahatra! Vahatra ô! Ndry angaha ankizy teo? Vahatra! Nefa ve raha hivahatra dia tsy hamaly ka. Fa aiza koa ary iny mbola tsy niverina ihany nefa haka briquet fotsiny. Manomboka matahotra izany an. Aleo aloha atao haingana ity tetik'anana ity dia jerena any mihitsy ka. Fa misy inona e? Za ihany ity kia. Ndreky aza manao izay manapaka lalan-drako ka. Marina mafy e. Tsy azoko mihitsy. F'inona izao mahatataitra an-dry eo ka. Maninona zao raha tsy miditra tampoka tsy ahenoana feo ohatran'ireny? Ka tadiavin-dry higodogodona indray ary ve za zany e? Tsy tiako ihany koa aloha manao sangy ratsy ohatran'ilay teo an! Fa misangy ratsy ahoana kosa re Renitsoa a! Tsy misy zavatra azoko mihitsy koa aloha ny Ka maninona resahanareo ary e! zao ndry raha ohatra hoe antsoiko teo dia tsy namaly? Nefa indroa be zao ndry niserana teo am-baravarana teo. Tsy haiko hoe mankaiza fa dia mivezivezy ohatran'ny inona. Niserana teo am-baravarana? Ie. Sao dia manofy koa ndry e! Za aza tsy mbola niakatra raha tsy voazaoko ny seran'io ndroa ahoana koa. Aza dia mamorona ry kala a! Ndry a! Ka iza ary le reko teo e a? Fa aiza ary ny alalako an'izany re Ntsoa a! Ny sofin-dry no malady loatra a! Ao aloha hamelomako aho fa taraiky be ka. Fa tena tsy ndry marina ve le teo ry Vahatra? Ohatry e! Efa hoe tsy za hoa zany! Ary ndry aza mampihorohoro ahy eo ka! Ny tahotra efa mba miezaka mipirina ao anatiko ao aza mba fohazina intsony sao hamono ahy ka! Ahoana koa ary izany? Fa naninona aloha ndry no ela be tany e? Nefa hoe briquet alaina eo ambony latabatra? Ka le izy aza tsy teo akoriko, mbola mipenipenina nitady azy eraky ny trano aho. Hay kely izy teo akaikin'ilay vazy tanimanga teo. Aleo akia aloha ny loaka no ataingina eto dia mamindra afo anankiray hanokonana vary e. Natolotra anao teo. Rangotr'efatra, nosoratan'i Miary Nomenjanahary. Ireo namelona ny tantara. Gaston, Alain. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Ny Ony, Daniela. Nandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Nanatontosa. Gaston Randriamanalina.